Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 11 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 12 martsa 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa entanina hatrany isika mba ho mailo amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mety harahin-kotroka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 metatra fa hidina 1,5 metatra rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Manoratra ny Taolaniaro. Hanorana tandrifindrahona vitsy any amin'ny tapany avaratra. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho any Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana tandrifindrahona mahalana ny vao maraina fa hisava miandalana izany rehefa atoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be noho izany ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 metatra amin'ny ankapobeny. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana mety harahin-kotroka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,1 metatra, mety hahatratra 1,5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 4,7 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona vitsy ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa dia 4,5 metatra.